tsia kosa raha ny fanadiadiana izay manasongadina indrindra an'ireo aretina izay matetika mahazo an'ireo ankizy amin'izao fotoana izao ary mampiditra hopitalin'ny ankizy ihany koa ao anatin'izao vanim-potoana izao arantsika izay. Ankizy miisa 50 eo amin'izao fotoana izao no miditra hopitaly sy ao amin'ny hopitalin'ny reny sy ny zaza etsy tsaralalana araka ny fanazavana voaray teny an-toerana taorian'ny lanonana fanolorana boky avy amin'ireo ministeran'ny kolontsaina sy ny vakoka i tolakandro. Ny aretin'ny fitaovam-pisefoana, ny aretin-kibo ary ny fanintona no tena mahazo ireo ankizy miditra ao amin'ity hopitaly ity amin'izao fotoana izao. Sikaritra kosa ny fahasahiranan'ireo fianakaviana an'ireo marary eo amin'ny lafin'ny ara-pitsaboana ho hiatrany ny tompony andraikitra ao an-toerana. Isan'ny olana atrehan'ny hopitalin'ny hira zaza sy ny reny etsy tsaralalana ny tsy fahampian'ny toerana ahafahana mandray marary, eo ihany koa ny tsy fahampian'ny fitaovana ara-pitsaboina toy ny sonda sy ny aro-tanana. Ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka no mamatsy vola sy fitaovana azy ity na dia tsy ampy azy izany matetika. Marany koa ireo mpiara-piombonantoka mitondra ny anjara brikiny amin'ny fanampiana ny hopitaly. Manodidina ny 100 isan'andro eo ny isan'ireo ankizy marary hiraisina ao amin'ny hopitalin'ny reny sy ny zaza etsy tsaralalana.